Hoy ny oabolana malagasy manao hoe tately beronon ny fitiavana ka arakaraka ny zaranao azy no vao maika azahoana fifaliana. Ko amin'ny fo feno fitiavana no itsidianay ny tokatranonao amin'ny lalan'izao fandaharana Mahereza sy Matanjaha izao ary tondranay ny fiarabana sy ny firarintsoa na hatrarantsika rehetra ny taona 2020. Ny fanirinay mandritra ity taona 2020 ity dia ahita tombontsoa fitahiana fandresena fombiazana isika rehetra amin'izay atao ary ahita fity eo mason'Andriamanitra ka hatsapa fifaliana eo ampiarahana ty aminy hoy indrindra mantsy milaza ireo teny fikasana ao amin'ny Deuteronomitiko 30:8 manao hoe ary Jehovah no mandeha eo alohanao ary izy no hiaraka aminao tsy andao anao na afo ianao izy ko aza matahotra na mivadi-po ianao. Petera voalohany 5:7 mandritra ty 2020 ity ampetra ho amin'ny fanahinareo rehetra fa izy no miahy anareo. Deuteronomitiko 20:4 fa Jehovah Andriamanitrareo no miara-mandeha aminareo hiady anareo amin'ny fahavalonareo mba hamonjy anareo. Isaia 40:8 manao hoe aza matahotra ianao fa efa nanavotra anao aho efa niantso ny anaranao aho ay ianao. Izany teny fikasana izany any no hanjoy hiaraka amintsika ho tanteraka amiko sy aminao ao amin'ny tokantranonao mandritra ity 2020 ity. Manana hafatra manokana ho anao ny tompo anio kanefa mieloha indrindra ny handrenesantsika hijerevantsika izany. Andeha anaraka hira iray isika. Tratra ny difotona androany ity
ary isika rehetra dia malala fa fotoana manokana ho antsika rehetra ity fotoana androany ity satria fotoana izay fampiarabana tratra ny asaramanitra, fotoana izay fampiarabana azahoana mandray ny fitahina avy amin'andriamanitra, fitahina avy amin'andriamanitra, ny tsodrano avy amin'andriamanitra. Izany no ilaintsika. Ny faniriana riavana dia engane mba ity taona ity mba ho taona fanambinana, taona fifaliana, taona fahombiazana ho antsika tsirairay avy, ho an'ny fianakaviana tsirairay avy, ho an'ny tokantrano tsirairay avy, ho an'ny fiarahamonina ary ho an'ny firenena amin'ny ankapobeny mihitsy. Izany ny faniriana lehibe. Andriamanitra ny fiadanana no isaorantsika satria izy no nivimbona antsika, izy no nitantana antsika. Na dia teo aza ny zavatsarotra izay tsy maintsy natrehntsika dia nitantana sy nivimbona izy, koa dia velonaina soamantsara isika mianakavy amin'izao anio izao. Dia izao mankalaza ny fahatrarana an'ity taona vaovao ity. Ka izao ny fantaniana mipetraka riavana. Inona moa no hafatra izay tian'Andriamanitra omena antsika amin'izao asaramanitra izao, amin'izao taona vaovao izay tena vao tokoa satria androany ilay izy? Inona ny tokony ataontsika? Inona ny hafatra tian'Andriamanitra ampitaina amintsika tsirairay avy? Inona no hafatra tian'Andriamanitra ampitaina amin'ny isan-tokantrano? Inona no hafatra tian'Andriamanitra ampitaina eo amin'ny fiarahamonina? Inona no hafatra tian'Andriamanitra ampitaina eo amin'ny firenena? Riavana, ny tenin'Andriamanitra no milaza amintsika ny amin'izay tokony atao, izany hoe fanambinana. Voalohany indrindra aloha dia asehontsika avy eo amin'ny tenin'Andriamanitra fa tian'Andriamanitra tokoa ny anonona fitahiana ho antsika tsirairay avy, ny atonga antsika aminina amin'ny zavatra rehetra araka ny voalaza. Ka izao akandininy vitsivitsy isika, andininy roa ao amin'ny testamenta taloha ary andininy ray ao amin'ny testamenta vaovao. Ao amin'ny testamenta taloha, ao amin'ny Deuteronomia toko fahavalo amby roapolo riavana no ahitana ny fanonana ny fiadanana sy ny fitahiana avy amin'andriamanitra. Izao ny voalaza amin'ny andininy fahatelo: hotahina ianao ao an-tanàna ary hotahina ianao any an-tsaha. Ary andininy fahaenina: hotahina ianao raha miditra, hotahina ianao raha mivoaka. Izany hoe Andriamanitra zany dia vonona ny hitantsika na iza na iza misy antsika, na inona na inona ataontsika. Tsy mba fanirintsika lalina ve zany hoe hotahin'Andriamanitra isika amin'ity taona vaovao ity, ambinin'Andriamanitra isika amin'ity taona vaovao ity, hitaridalana antsika Andriamanitra amin'ity taona vaovao ity? Izany ny fanirin'Andriamanitra, ary zany ihany koa ny fanirintsika. Ka ny fantaniana mipetraka zany dia ny hoe inona moa ny tokony ataontsika mba atonga an'izany zavatra izany, atonga an'izany fitahina izany, atonga an'izany tsodrano izany, mba ho zavatra iainantsika, mba ho zavatra hitranga tokoa eo amin'ny fiainantsika amin'ity taona ity? Ny tenin'Andriamanitra ihany no mamaly an'izany fanontaniana izany. Misy fepetra izany, ireo dia misy fepetra. Ireo andininy izay noraisina teo ireo dia natao an'ireo izay manatanteraka an'izany fepetra izany, mahafeno an'izany fepetra izany. Ary zany fepetra izany dia Andriamanitra ihany no manomentsika hery azahoana manatanteraka azy. Inona moa zany ny tokony ataontsika? Ny voalohany aloha zany dia hita, ny filambatra voalohany dia hita ao amin'ny Korintianina faharoa. Ao amin'ny Korintianina faharoa toko fahatelo ambin'ny folo andininy ny fahadimy ary ny tapany voalohany amin'izany dia izao no fanambarana eto: dinio ny tenanareo, dinio ny tenanareo. Mandiny tena izany, izany hoe mijery ny lasa ary mandinika ihany koa ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Izao manko ilaina ny mitodika ny lasa, mijery ny lasa mba azahoana miala amin'ny fahadisoana izay mety efa natao na natao tamin'izay fotoana izay, ary ihany koa manohy mba izay zavatra tsara efa niainantsika tamin'iny taona lasa iny. Koa mandiny tena izany,
ny mampalahelo manko ry havana di zao mazana isika no toatra ny sepotra loatra toa tsy manam-potoana andiniantena ary zany mahatonga an'le hoe mamerina ny fahatosoana zay efa natao foana tsy misy fandrosoana mazava na hoe haingana satria tsy manam-potoana andiniantena koa amin'izao fiandohan'ny taona izao zany tamin'ny fiafaran'ny taona de tokony efa natao zany kanefa mbola tokony atao ndray zany amintsika manomboka an'izao taona izao mba azahoana manomboka tsara an'izany taona izany de ilaina aloha ny mijeriny aminy hoe ahoana inona ny zavatra nitranga tamin'iny taona lasa iny mandiny tena inona ary ny dinina dinina aloha ny fifandraisantsika amin'andriamanitra nanahoana ny fifandraisako tamin'andriamanitra tamin'iny taona lasa iny nanahoana ny fiainam-pivavahako nanahoana ny fandiniko ny tenin'andriamanitra nanahoana ihany koa ny mba nizarany finoko amin'ny hafa ve a mba nampiatra n'izay zavatra fantatry ve a teo amin'ny fiainako nanahoana ny fifandraisako tamin'andriamanitra dia vokatr'izay zavatra zay de misy ny efa da hoe fandrosoana misy ihany koa nefa mety tsy de nanahoana loatra dia maka lesona avy amin'izany isika nanahoana ny fifandraisako amin'ny hafa eo amin'ny andefimandry eo amin'ny ankonana eo amin'ny ankizy eo amin'ny fianakaviana nanahoana izany mandinika nanahoana ny fifandraisako tamin'ny hafa tamin'iny taona iny moa ve nisy firindrana moa ve mpampiavana sa mpampisarabasana inona ny zavatra nitranga tamin'izay fotoana zay anjaratsika no mitsakotsako sy mandinika ny zavatra zay nataotsika tamin'izay fotoana izay ka ny filamatra de mitovy ihany izay tsara de tazomina ary izay tsy mety kosa de zao toko tapaka vilany mitongilana zay tsy mety arenina hoy ny fiteny malagasy koa dinina zany zay zavatra zay ahoana ndray a ny amin'ny ataontsika hoe eo amin'ny fiarahamonina amin'ny akapobeny manahoana zany zavatra zany nety ve nanahoana eo amin'ny asa dinina zany rehetrarehetra izany moa ve mba nanao ezakaraka zay tokony natao koa tokony natao nanao zay azoko natao ve a tamin'ny taona lasa iny sa nisy ihany ny tsirambina sy somary nisy akamona ihany teo amin'ny lafi ny sasatsasany zany rehetrarehetra izany dia ilaintsika ny mamantatra an'izany mandiny tena ny amin'izany ary ao anatin'izany ihany koa ny mandinika na mijery ny lasa ny amin'ny hoe nanahoana ary rehefa jerena ny lasa dia mety misy ireo zay atao hoe entana mavesatra vokatry ny fahoriana entana mavesatra noho ny mety namoizana malala entana mavesatra noho ny aretina entana mavesatra noho ny tsy fampiana ary angamba no nateraky ny tsy mikaretina corona zany rehetrarehetra izany dia jerena daholo zany rehetrarehetra izany zao manko ny zavatra kendrena amin'izy io dia ny atonga atsika ho maivamaivana tsy tambesara ny enta mavesatry ny taona lasa ity taona ity satria raha ohatra ka ny enta mavesatry ny taona lasa no ampiarana indray a zay mety ho enta mavesatra ihany koa satria ny fiainana de takan'izany a de zao lasa mavesatra loatra le izy a dia lasa tena sahirana de sahirana isika ka izao mitady vaaolana zany isika ny amin'ny hoe mba azahoana mandevina na azahoana mametraka mihitsy miaraka amin'ny taona lasa ny zava-mavesatra rehetrarehetra tamin'iny taona lasa iny de miainga manao fiangana vaovao zany manana fiangana vaovao zany isika fa izao rehefa atao zay fandiniana izay mijeriny amin'ny lafiny atao hoe lafiny manahirakirana aloha zany fa hitatsika ny amin'ny lafiny tsara indray rehefa avy eo ao anatin'izany mety misy ny nenina misy zavatra zay fatatsika fa tokony natao nefa tsy natao zany ny mahatonga ny nenina misy zavatra zay tsy tokony natao nefa natao de mahatonga nenina zany zavatra izany tsy tokony hoentina amin'ity taona vaovao ity izany nenina zany ry havana ahoana no azahoana mamany zany mazava ny tenin'andriamanitra ilaintsika ny manatona an'andriamanitra mangataka famelana
ny amin'ny heloka izay nateraka izany tsirampina izany ary dia manapa-kevitra fa amin'ity taona vaovao ty kosa satria mbola velonaina satria mbola eto isika dia mbola afaka mamerina indray mbola afaka manao ainga vaovao indray. Ao anatin'izany koa nefa misy ireo izay tsy niankina tamintsika alahelo vokatry ny fisarana ary nisy zany zavatra izany eto dia mampionina ho an'ireo izay nitonany izany. Ary zao ny zavatra mahafinaritra ry havana, zao ny zavatra mampahery ry havana, andriamanitra dia andriamanitry ny fampiononana. Ao amin'ny korintianina faharoa toko voalohany ny andininy fahatelo sy ny fahefatra dia voalazao ny aminy hoe andriamanitra dia andriamanitry ny fampiononana rehetra. Koa izao ary mangataha an'andriamanitra mba hampionina anao vokatry ny fahoriana, vokatry ny alahelo ateraky ny fisarana. Eny, marina fa tsy maintsy malahelo isika noho ny fisarahana noho ny zavatra nitranga rehetrarehetra, fa izao kosa raha manatona an'andriamanitra isika am'izao fiandohan'ny taona izao, mangataka aminy amin'ny fomba manokana andriamanitra indro fa manomboka ity taona vaovao ity, koa dia mba mangataka omeo fampiononana, omeo fampaherezana sy trano ny fo maratra izany rehetrarehetra izany, de vitan'andriamanitra izany, izany hoe aza entina izany amin'ity taona ity ny enta-mavesatry ny taona lasa. Ary tsy amin'ny alalan'ny herin'ny tenantsika no azahoana manatanteraka an'izany fa amin'ny alalan'ny herin'andriamanitra. Ary andriamanitra de vonina ny anatanteraka an'izany. Ary ny amin'ny fifandraisana amin'ny hafa izany rehetrarehetra izany de azo amboarina izany, azo amboarina aoka hifamelaheloka, aoka isy fiavanana izay atao amin'izarindra amin'izany, fa tsy hoentina amin'ity taona vaovao ty ny lonilony ny fisarambasana, fa aoka alamina izany, fa avalina zany rehetrarehetra izany, azahoana manompoka vaovao indray tahaka ny mahavaovaon'ny taona ry havana ny tokony koa avaovao ny fifandraisantsika amin'olona rehetra. Eo amin'ny asa mety nisy nenina vokatra hoe tokony mba nanao an'izao a, tokony mba nanao an'izao a, raha mba nataoko an'izao manko dia mba ho tahaka an'izao zay zavatra zay. Ka izao ary aoka tsy izay ny hitsakotsako mandrakariva ny anahirina ny saina andro aman'alina tsy ry havana, fa izao atao hoe efa lasa ny zavatra zao renina aoka renina, fa ny zavatra zay ataontsika hoe efa lasa de zao mangataka ny fahasoavan'ny tompo isika ny amin'ny hoe eny ary fa dia mbola velonaina a, ka dia manao zay azoko atao amin'izay a amin'ity taona ity, de zao aoka ilamina zany ny saina, aoka hiadana ny saina amin'izay fotoana izay, satria andriamanitra dia andriamanitra tiatsika, andriamanitra be fitiavana, ary izy no anome antsika ny hery azahoana manatanteraka an'izany rehetrarehetra izany. Ny amin'ny fahotana zay vita enta mavesatry ny fahotana de ilaintsika ny ny mibebake, ilaintsika ny mangataka famelana ny elontsika. Ary zao andriamanitra mihitsy, andriamanitra mihitsy no amela ny elontsika, izy no amela ny elontsika, ary noho ny ra zay nalatsa ny tao kalvary dia tsy ilaintsika ny itambesara ny fahotana zay vita tamin'ny lasa amin'ity taona vaovao ity, fa mba ho maivamaivana isika satria andriamanitra dia mamelantsika izy noho ny Jesosy Kristy ka manatona azy makanesa eo aminy ary ny fona andriamanitra mamelany eloko. Ireo zany a dia zavatra tokony ataony voalohany indrindra dia mitodika ny lasa ary manarina an'izay zavatra tsy nety. Ny zavatra faharoa izay tokony ataontsika mba tonga ny titaona ity miaisy fitahina lehibe dia ilay voalaza ao amin'ny salamo fahatelo ambizato, ao amin'ny salamo fahatelo ambizato ary ny andininy faharoa de zao ny voalaza: misaora an' Jehovah ry fanahiko ary ahoana ozy izy ary aza misy adinoana ny fitahiny rehetra. Inona moa ny hevitra zany am'izao taona vaovao zao ry havana? De tokony ampiarina amin'ny fomba manokana zany, zany hoe fisaorana
an Jehovah sy mitanisa ny zavatra tsara izay vitan'Andriamanitra nandrita ny taona ity. Dadray mangotsika dia mety sahirana fotsiny meritreta ny zavatra tsy nety, ny zavatra nanahirana ary dia tsy manana fotoana intsony a isaorana sy ankasitrahana an'Andriamanitra na hitanisana an'ireo zavatra izay vitan'Andriamanitra. Ka izao ary atonga antsika ho sambatra, atonga antsika anana fifaliana ary azo hery sy atanjaka amin'ity taona ity. De zao ilaintsika ny mitanisa ireo zavatra tsara rehetra izay nataon'Andriamanitra tamintsika na tamin'ny alalantsika tamin'ny taona lasa iny. Ary de hitaya koa zany izy a, hitantana koa zany izy a, tahaka ny tantanany a tamin'ny taona lasa amin'ity taona ity. Izy no nampahery ahy tamin'izany, ampahery ahy koa izy. Zany hoe ny fijerena ny lasa zany, ny fitanisana zay nataon'Andriamanitra tamin'ny lasa de mampahery antsika azahoana miatika ny ho avy amin'ny hery, amin'ny fahatsapana fandriamanitra dia momba antsika. Zay zany zavatra faharoa. Zavatra faharoa dia fitanisana ny lasa. Tokony zany ivory ny fianakaviana amin'izao fiandohan'ny taona izao dia milaza ny aminy hoe inona dolo moa ny zavatra zay nataon'Andriamanitra ho antsika tamin'ny taona lasa iny. De samy mba milaza eo ramatoa ary ranga milaza eo ny ankizy manao hoe zao ny zavatra nitranga tamin'iny taona iny, isaorantsika Andriamanitra mba manao an'izany isika de miteraka fifaliana izany ary de mandray fanapa-kevitra ny amin'ny eny ary fa dia zao a matoky azy isika ny amin'izany. Zany ny zavatra tokony ataontsika zany. Ary ny fahatelo dia ny hoe manapa-kevitra. Manapa-kevitra ny taona vaovao dia fotoana ny fanapa-kevitra ihany koa, na fanavaozana ny fanapa-kevitra. Maro ireo izay mandray fanapa-kevitra be dia be amin'ny taona vaovao kanefa dia tsy tanteraka izy ireny. Fa amin'izao kosa dia izao mangataka amin'ny tompo mba ho tanteraka ny fanapa-kevitra. Ka izao fanapa-kevitra goavana izay no tokony hifantohantsika ary noho ny fahasoavan'ny tompo dia ho tanterana izany retireta izany. Fanapa-kevitra eo amin'ny ara-panahy, fanapa-kevitra eo amin'ny fifandraisana amin'ny hafa, fanapa-kevitra eo amin'ny asa, fanapa-kevitra eo amin'ny ara-panahy, ara-batana, ara-tsaina ary eo amin'ny ara-piarahamonina. Tokony andray fanapa-kevitra zany tsika ny amin'ny hoe mba anatona an'Andriamanitra bebe kokoa amin'ity taona ity. Faharoa manaraka an'izany, andeha re mba ho kolokoloina bebe koa ny fifandraisantsika isika samytsika, mba hiavana isika, mba tsy hisy intsony ny korontandrotana sy ny zavatra maro mandray fanapa-kevitra ny amin'izany. Torak'izany ihany koa ny amin'ny vatana, ny amin'ny fitandremana, satria ny vatana dia tempon'Andriamanitra, tokony andray fanapa-kevitra zany isika ny amin'ny kolokoloina an'izany. Eo amin'ny atao hoe ahoana ny amin'ny sakafo izay hohanina mba sakafo mahasalama ary ny amin'ny hoe zavatra ampidirina ao amin'ny vava zany retrareetra izany, eo amin'ny fanatanjahantena, eo amin'ny zany hoe fanajana ny vatana zany satria izy io dia tempon'ny fanan'Andriamanitra. Raha ny zavatra tsy rambina natao tamin'ny lasa dia tokony avaozina izany. Eo amin'ny lafiny ara-tsaina ihany koa dia tokony kolokoloina ny saina, kolokoloina mba haranitra ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Ary ahoana ny amin'ny fiarahamonina? Alamina daholo zany retraretra izany. Eo amin'ny asa dia tokony samiezaka zany isika amin'ity taona vaovao ity mba hanao zay azo atao amin'ny anjara andraikitra zay homena antsika tsirairay avy ihany mba ho matoky amin'izay atao, na ao an-tokantrano zany, na any ampiasany zany, na any an-tsaha zany, na any an-tanàny zany, eo amin'ny fiarahamonina zany a, dia zao ataovy izay azonao indrindra atao, manao vahezaka eo ambany fitarian'Andriamanitra mba hanao ny mety indrindra, mba hanao ny tsara indrindra. Zany ny fanapa-kevitra zay ilaina mba hivelatra arak'ilay filazana teo hoe ny aminy hoe mba ho tahian'Andriamanitra isika amin'ny lafiny rehetra, ry malala araky ny voalaza ao amin'ny jaona teo, amin'ny jaona fahatelo averiko ndray mandeha ny andininy faharoa, de zao ny voalaza ry malala mangataka aho mba hambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ane ianao tahaka ny anambinana ny fanahinao. Izany ambinina amin'ny zavatra rehetra, tain'Andriamanitra
mba ho salama mivelatra eo amin'ny lafiny rehetra. Fepetra. Izany hoe fanapa-kevitra zany retareta izany. Izany ny tokony fanapa-kevitra zay raisintsika amin'izao taona vaovao zao. Fanapa-kevitra ny hiaraka amin'Andriamanitra, anatona an'Andriamanitra bebe koatrany. Fanapa-kevitra ny ifandray, ifankaty. Fanapa-kevitra ny anao izay azo atao eo amin'ny asa izay nomenantsika. Fanapa-kevitra ihany koa eo amin'ny zavatra rehetra izay toantsika mba hivelatra avokoa izany rehetrarehetra izany ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Koa izao ary misy fepetra azahoana manatanteraka an'izany dia ilay teny fampanantenana ao amin'ny Deuteronomia toko fa valo amby roapolo teo. Ao amin'ny Deuteronomia toko fa valo amby roapolo dia lazainy ao ny amin'ny fepetra izay tsy maintsy fenoana azahoana an'izany fitahiana izay nampanantenainy izany. Izao ny voalaza amin'ny andininy voalohany ary lazainy ihany koa ny amin'ny andininy faharoa. Raha mihaino tsara ny feno Jehovah Andriamanitrao ianao ary eo ambany dia lazainy koa hoe ary ho tonga aminao sy ho azonao izay fitahiana rehetra izao raha miaino ny feno Jehovah Andriamanitrao ianao. Raha miaino ny feno Jehovah Andriamanitrao ianao. Izany hoe izany ny fepetra voalaza eto atonga izany fitahiana izany, atonga izany fanampinana izay voatonona izany dia izao: miaino ny feno Jehovah. Izany hoe tsy azy manatona azy, mifandray aminy ary makato azy. Raha tsy ahy ianareo Kristy dia mitandrina ny didiko, mankato an'Andriamanitra, mifankatoavana. Izany hoe ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ary ny fankatoavana an'Andriamanitra. Dia lazainy ihany koa ao amin'ny Jaona fahatelo ilay voalaza teo ao amin'ny andininy manaraka dia lazainy hoe mandeha araka ny fahamarinana. Ireo zany zavatra anankiroa ireo: miaino ny feon'Andriamanitra, mifandray aminy, ary eo amin'ny fiainana dia mandeha araka ny fahamarinana. Izany hoe Kristy ny fahamarinana, izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Manatona ny Kristy ary ny tenin'Andriamanitra ny fahamarinana, manaraka izay voalaza ny tenin'Andriamanitra. Manaraka an'izany miaina amin'ny fahamarinana, tsy tokony isy ny laingalainga sy ny fitapitaka fa miaina amin'ny fahamarinana, na any ampiasana na ao an-trano na iza na iza, satria ny fahamarinana no anafaka antsika ao amin'ny Kristy. Koa izao ary havana, ity taona vaovao ity dia taona volamena izay omen'Andriamanitra antsika indray. Marina fa mbola eo ny zavatra maro isan-karazany ao anatin'izany ny tsy mikaretina, fa izao Andriamanitra dia tetahintsika amin'ny fomba manokana. Ny etaeta sy ny faniriana dia izao: Andriamanitra ny hita ireo mpitarika, Andriamanitra ny hita ny isan-tokantrano, ny fianakaviana, ny mpiaramonina, ny vahoaka. Fa izao miaraka amin'Andriamanitra zany retrarehetra izany, izy no mpitahantsika. Koa dia izao ary entsika mibavaka izany. Ray malalo, mangataka anao mba omeo anay izany fitahiana izany, ka ity taona vaovao ity dia taona izay anambinana ara-panalo voalohany indrindra, ary manaraka an'izany eo amin'ny lafiny hafa ihany koa. Ampio izay mba hiaina amin'ny fahamarinana, ampio izay mba hiaino anao koa izany tsodrano sy fitahiana sy fanambinana izay tononinao izany, dia mba ho anay tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy.